Viva Radio manolotra ho anao mandritra itierinandro ity. Tantara mitoy no soratany Radio Rigatolona. Andrenisanao ny feony Ralala, Mizra Velosoa, Aina Ranaivojaona, Lila, ary Fety Raobelina. Mpandray feo sy mpikirakira ara-teknika, Aksara Loharivony, mpanatotosa, Maningotra. Oaka aloha izay ny fampirimana androany fa toizana indray ro ambin'ireo rehefa ka mipetrapetra aloha mba hifandombera amin'ny ranom-boankazo tsika mianaka ka ampy izay ny anio. Ka ny atondeko ty moa tsy vita akory ka dia hipetraka ve dokotera? Tsy dia misy mahamariky ny mandamin'ireo fa tia ny veranao dia mipetra aloha e. Eo asiko ranom-boankazo amin'ity ny veranao. Toa tsy ranom-boankazo indray fa aloha tia mafanafana ity ny mety amiko. Ve ka zany rineny ny fomba andrazana ty? Zany lazaiko anao zany ny fomba andrazana ty anaka. Dia tsy mbola miova foana ve zany hatramin'izao? Raha ny marina dia tsy mbola miova, kanefa efa misy ihany ankehitriny ny tsy manajo io fomba eo loatra intsony aty e. Inona ny antony ny reneny Rasoa? Ka efa betsaka kosa nge ny mianatra ka manam-pahalalana kokoa e. Ohatranao zao. Ka na nianatra aza nge tsy voatery anarany fomba andrazana raha toa mahazo kosa zany eo amin'ny fiarahamonina. Dia ny lehilahy sa ny vehivavy no betsaka miala amin'izany fomba andrazana izany ka? Misy ny lehilahy fa ny vehivavy no maro kokoa e. Indray rineny ny vehivavy indray ve no betsaka sa manohatra amin'ny fomba andrazana? Ny vehivavy malagasy nge ka fe manara-panjaitra amin'ny fiarahamonina. Ka nahoana no izy indray ny sary manana herim-po mihitsy ny vehivavy malagasy ry anaka. Rehefa misy zavatra tsy eken'ny sainy sy mikasika ny tokantrano fa indrindra ny zanany, mahavita mahafony ainy sy manohitra izay eritreretin'ny fiarahamonina tokoa ny vehivavy malagasy. Zany lazainao zany tokoa ve ny vehivavy malagasy? Toa hafa mihitsy ny ahafantarako an'izany vehivavy malagasy izany ka. Fanaka maliny, tsy sa manohatra ny tsirariny fa miaritra mangina, maharipery, olona matahotra anao arin'ny mpiarabelona. Ka manaraka ambokiny tapaky ny lehilahy na ny fomba andrazana. Tsy ary fano diso tanteraka ianao. Mahery saina ny vehivavy malagasy. Tsy manome tsiny ianao satria tsy teto Madagasikara taona maro ianao ka tsy mahalala an'izany atao hoe toe-tsain'ny vehivavy malagasy. Mba ome ohatra hoe ny Rasoa amin'izany herin-tsaina vehivavy lazainao zany? Raha tena tianao dia ilaza ary fano kanefa vonina iaino sy ino izay lazaiko ve ianao aloha e? Lazao fa vonina? Mampaninina moa izay lazainao fa fitity alala ny akala zao e. Eny ary ty misy tantara marina tantaraiko aminao. Indray andro nisy ampanjaka ray izay toa avy teny tokoa teo amin'ny mpiray foko taminy tamin'ity faritra ity. Entitra tokoa izany ampanjaka izany satria izy no mitantana ny trano be. Nanana zanaka vavy tokana izy ary dia nilalay mifatratra izy eo ary tsy foiny. Kanefa dia nalefa ny nianatra tany Andrenivohitra. Nandrato fianarana ho dokotera toa anao zao fano mba hitsabo mpiray tany lazana aminy aty rehefa vita ny fianarana. Tsy dia zava-bavoana miavaka nge zany rineny fa fandrinindray aman-dreny miteraka rehetra ny atafita ny zanany. Ary mba hitondra fivoarana amin'ny mpiarabelona amin'ny ihany keo avy eo. Aza tapahanao ny teniko fa ianao aloha. Nifankatia tamina tovolahy iray io zazavavy eo noho ny tany Andrenivohitra ary ny toe-jaza. Mba ho fanomezam-boninahitra ny ray aman-dreny dia niaraka nidina tantero izy zatovy mpifankatia ka nilaza ny zava-mify. Tezitra mafy ny ampanjaka ary nalay tokoa. Kanefa rehefa nisisika ilay zanany vavy fa tsy hisaraka amin'ilay tovolahy tiany sady tia azy dia nanaiky ny hanatanteraka amin'ny fanambadian'ireo ankizy ihany ilay ampanjaka. Zava-misy maneran-tany zany rineny fa tsy aty ihany ny vazaha koa manoatra an'izany. Na mipetra nefa ny ampanjaka fa tsy maintsy mamita amin'ny fianarana ho dokotera ty zanany vavy ary tsy maintsy mody an-tanin-drazana mitsabo ny mpiray foko aminy.
ny verinana noho ny fianarany tany andrenivohitra dokotera izy mivady kely dia niteraka kambana ihany koa mianadary io zanan'ireo. Tsara fiafara kosa ny tantaran'izy roa zanyko. Ny fianarana vita ny tena miteraka kambana. Hoy ianao rehefa nandrefa niteraka kambana ny zanany vavy dia nampanatsoin'ny ampanjaka izy mivady. Nambaran'ny ampanjaka tamin'izy roa fa fady no mitaiza zazakambana amin'ny fokondro zareo ka tokony ho vonoina na ariana ny ray fa izany ny fomban-drazana. Ndraheriny eny. Tena naika an'izany koa fa izy roa? Tsy nanaika izy roa ary velona amin'ny famaliana. Ko satria tsy azo ampidirina trano be moa ny zazakambana dia tamin'ny trano mitokana ny nanatrahana azy ireo raha mbola mifanazava tamin'ireo zanany ny ampanjaka. Ay ve zany ray aman-dreniny zazakambana afaka miditra ny trano be fa ny zaza ihany zany tsy ampidirina? Zany ny fomba tiry fano ary zanaka vavin'ny ampanjaka koa ve tsy ampidirina trano e? Fa zany fomban-drazana zany ry neny Rasoa. Zafikely ampanjaka ange zany ireo zaza menadakambana ireo e. Eny fa tsy azon'ny ampanjaka ataony mandiky amin'ny fomban-drazana satria izy no mitandro ny fanajana n'izany voalohany manoloana amin'ny fiarahamonina sy ny foko izay mametraka azy amin'ny toerana mahampanjaka azy. Dia nanao ahoana zany ny fifandraisan'izy menakavy ny nenika? Rehefa tsy nanaika izy mivady dia nanambara teo imaso ny fokon'olona ny ampanjaka fa horoahany tsy ho izy amin'ny fokon'olona iray foko amin'ny tsony ireo zanany ary roahany hiala amin'ny tanàna. Andray mampalahelo kosa zany a. Melohany mivoahany izy mivady tomponanaka nefa dia efa nisy olona nivoaka ka nangalatra n'ilay vavikely. Rehefa hitan'izy mivady fa tsy tahotra ny tsony ny zanany iray dia nalahelo mafy izy ary niozona tamin'ny ampanjaka fa tsy fanerasera amin'ny fianakaviana tsony ary mihevitra ny tena notony tsy nateraky ny ampanjaka nanomboka teo. Iza kosa zany nangalatra n'ilay zazakely ka mba olona tsy matahotra an'Andriamanitra. Efa tetiky ny ampanjaka zany ny antsoina azy roa ao amin'ny trano be dia ho alaina fotsiny ny zazakely najanona tany an-trano vonoina sa ahoana? Izay ny saika nataony kanefa ny alohany nahatongavan'ny eraky ny ampanjaka dia efa tsy totsony iray koa ny zaza fa dia izay efa nisy nak'izay. Tsy azoko zany ry neny Rasoa. Raha mbola tsy nanerako olona hamono an'ilay zaza ny ampanjaka dia efa nisy olona hafa nitondra an'ilay zazavavy kely ary nanatitra sy tany amin'ny masera. Ay tsy maty zany ilay zazavavy kely fa nisy nanavitra. Hany dia ahoana ho ny ampanjaka nandrehan' izany ka? Izay indrindra tsy ara-tsi-panany ny ampanjaka fa noho ny fitiavan'ny zanany vavy dia tsy maintsy nanao izay fihetsika izay izy. Ilay iraka natahotry ny ainy tsy sanylaza tamin'ny ampanjaka hoe tsy hitany zaza anyeriny na eliny fotsiny fe fa efa nivonoiny ny zaza. Dia mbola any zany io zaza io ary fantatry ny ampanjaka fa tsy nivonoina? Avelona ilay zaza fa tsy fantatra hoe aiza toa hoe nomeny maseroto izay na vazaha tsy niteraka ka lasa ny an-dafy. Tsy fantatra izy mivady tomponanaka zany hoe tsy maty koa ny zanany? Tsy fantany ary tsy nampahafantarina azy mihitsy satria ho very asiny eo ampiray foko ny ampanjaka ary mety hiongana raha fantany izany satria nandika tsy nampiatra amin'ny fomban-drazana. Mampalahelo zany tantara zany. Angano ve zany sa tena nisy aloha e? Ary mba nanao ahoana izy mivady tomponanaka ary neny? Ary olona akaiky sady natokisan'ny ampanjaka ihany koa zany nasainy nangalatra meloa ilay zazakely. Fihetsika feno fahendreny zany amiko ry neny Rasoa. Izay no lazaiko anao anaka fa ny vehivavy malagasy dia mahery fo ka na anoherany sy androan'ny fiarahamonina azy aza rehefa mahakasika ny zanany dia hamoizany an'izany rehetra izany. Niozonozona nefa izy mivady fa tsy maintsy tafita amin'ny fianarana ary dia samy navita amin'ny fianarana ho dokotera tokoa izy roa. Rehefa lasa miverina tany andrenivohitra izy mivady kely dia nasain'ny ampanjaka niozona taminy kosa ilay olona nanavitra n'ilay zazakely mba tsy hamoaka an'izany resaka izany noviana raha mbola velona ny ampanjaka sy izy mivady tompon-janaka. Dia efa maty zany zao ireo olona ireo? Matoa ianao azy mahalala an'izany tantara izany? Efa maty avokoa izy ireo matoa ianao mandre izany tantara izany ko. Fantatry ny eny zany ilay olona nanavitra n'ilay zazakely? Fantatro. Nitapahanao ny fitantarako e mba ho marika fa tiany zanany vavy ny ampanjaka dia namaritra zaratany ho azy mivady ihany ary nanafara ny fokon'olona fa izany zaratany izany dia anjaran'ny zanaka vavin'ny ampanjaka satria tsy nitaiza zazakambana izy ireo fa nanaja ny fomban-drazana. Manaiky ary neny Rasoa fa
Manam-pahendrena lalina le mpanjaka. Fa mahery fo ihany koa ny vehivavy malagasy satria sa nanohitra i masombahoaka ny tsy mety na dia fomban-drazana azy ary mafehivava sy azo itokoisana amin'ny teny nomena na hamozan'ny ainy azy satria vehivavy io nanavitra an'ilay zaza saika ho vonoana eo. Tiako ny malagasy ary neny manam-pahendrena ary tia fihavanana. Eny fa na dia tsy fantatry ny hafa aza ny ataony. Tsy mirehare fa manao ampitiavana fotsiny noho izay fihavanana izay. Sambatra fa malagasy ary neny, malagasy manakasina. Lava izay resaka nataontsika mianaka izay fa misy taratasy mbola omeko anao. Taratasy inona izany ry neny Rasoa? Taratasy an'ny ray aman-dreninao. Mbola eo isika dia hoentiko fa adiniko ny fisiana raha tsy nyresaka lavabe teo isika. Izay fa lasa aloha e. Rehefa mankaty ianao dia eto izany taratasy izany fa mety zava-dehibe izany ry neny. Eny re anako. Tonga teto ambaravarambimy tsy nahabosiko tonga dia mahatamana aty toeran'tika. Ny rivotra madio, ny zavaboary tena mbola tsy misy fahasombanana kely aza. Misaotra ry dada sy neny namera ho alova sarobidy tsy azo atao kalo toy izao. Mbola hafa ny tanin-drazana. Madagasikara-ko tsy takaloko ny an'ny hafa e. Raha mbola velona reo ry dada sy neny dia ho safononoka ny hafaliako. Miara miririhina atsasy ala rehetra iny manao fikarohana miaraka aminareo. O dokotera! Dokotera! Dokotera Fany! Aiza olona? O dokotera! Mandroso e! Aiko misery izay kela. Ariva rehetra izany. Mandroso ianao komisera, mandroso atao trano. Manao ny ianao dokotera? Mandalo ety manodidina ety fa avy niasa e. Mijery ity tanàna misy anao ity dia tsy naharitra fa niditra. Vavady koa moa tsy mbola nidy. Mahafaly ihany mba manambahiny fa mipetrapetra ianao komisera. Ka inona no arosoko anao ho fiaraha-manapaka aloha e. Misy karazana zava-pisotro eto. Izay mety aminao koa. Aleo angambo ty no hanomezako anao. Ty efa niotrika elana andritra ny 1 taona ty. Tsy dia tena ao anatin'ny tony zava-pisotro misy alcool tony loatra dokotera Fany fa mba fiarahana dia ataovy amin'iny e. Na zaza nge tsy dia amin'ny loatra fa nataoko fandraisam-bahiny nitehirizako an'ireto karazany reto e. Misy mba samy manana ny tsirony tadiaviny mantsy ny tsirairay dia mba manana tolotra e. Mahafinaritra na dia mijery an'ireto karazana tavoahangy samihafa atao anaty vitrine reto aza. Tiara mivera ho anao e. Dia aleo asiana fandonana kely. Zay. Dia samy tahin'Andriamanitra komisera. Tsika rehetra dokotera. Hafa tokoa izany tsiron'izany e. Efa ela niotrehana toka maiva ny rio amin'ny lela. Makately ka manao ahoana aloha ny fahanginana dokotera? Manao ahoana ny fiainana amin'ny ankapobeny ety manodidina ety? Raha ny fahanginana aloha komisera dia amin'ny ilaiko azy tokoa. Zany e? Mampilamin-tsaina e. Ahafahako manao fikarohana tsara. Raha ny ety amin'ny manodidina indray dia ety moa somary ivelan'ny tanàna ka tsy dia misy mpandalo loatra na dia lalana azy eo andrefana io e. Milamina ka. Kosa mety tsara aminao zany ka tsy misy ahiny e. Fa dia mahavitasoa amin'izay atao e. Fa ny tena mba nandalovako koa dokotera dia ianao manana saky izay tiako be izy io fa efa ela ny nananako azy sakangora. Ary dia entiko manaraka amin'izay toerana iasako hatrany. Efa tany Ambositra, tany Ambatondrazaka. Mba tiako jerenao fahasalamany fa manao mala indaikoman izay izy ao. Tsy maninona fa eto aty rehefa mankaty ianao manaraka e. Saingy teneny aho hoe rehefa mankany aminao kanefa toa mbola mety aharitratra izany fandehanako any aminao izany ko. Sady eto avokoa ny fitaovana sy fanafody ahafahana mitsabo azy raha toa mila an'izany ny sakanao e.
Manana anarana izy zany? Brauna ny anarany. Ay, Tsara volo be miloko volondavenona izay. Tsara be ty ranona rosonao ka toa laim-panahy ny anampy raha tsitraka ao dokotera. Tonga dia raisiko ny tavoahangy. atao fa natao isotroana re io e. Za koa aza nampy ihany koko fa zao koa misera. Ty misy fangatahana toko aminao. Efa samy ty tany lavitra ty. To manala sara ihany le tsika ifampiantso lava amin'ny hoe dokotera fa atsoe amin'ny anarako hoe fanavetrany e. Masadakatra ihany zany antso anao tsy misy fanatsany zany dokotera ka fa tonga dia hoe fana. Kanefa raha izay no tianao dia mahafaly aho koa ny etsonao aho hoe Ezekela ihany koa tsika raha teo to mitovitovy taona ihany tsiny. Eny raisy ny tanako ary raikitra zany Ezekela. Ekena fano avadika amin'ny tafary fano. Ty tanàna amin'ny fefy tamboho ty ihany ve zany no lovana velandray aman-dreninao sa misy tany koa akoatran'ity? Ty mifefy ty zany no natao nipetrahana fa ny manodidina rehetra izy eo amin'ny valo hektara mahery io dia azy avokoa. Rony alaala tazany rony zany mbola izy daholo? Izy reny ka dia le farihy fitsangatsangana mifankaty eo ambadika avaratra ao ihany koa mbola ao anatin'ny faritry ny tany avokoa reny e. Lehibe zany valo hektara zany tena toerana ahafahanao manao fikarohana andro akandro mihitsy ty toerana ty. Efa vita soratra tanteraka aminao zany zao toeran'izao? Mbola amin'ny anaran'ny dada sy neny aloha hatramin'izao fa eo am-pikarakarana amin'ny famondrana azy amin'ny anarako mihitsy Iany ara aloha e mandalo dia nitsidika ary fany fa misaotra mifandraisana na aliana ny dinidinika amin'ny rahalahy. Tsy misy isorana zany fa za koa fa nazo namana mba mamangy. Eny ary fa dia ilozaka aloha ianao fa veloma e. Oka fa ateriperiam-bavady ianao e. Tongava dia eto Brauna zany izay mampalaikomana azy. Ianao moa zany dia tsy manana havana na toy izany mihitsy eto am-baravarameny. Tsy manana fa vehivavy lehibe izay no fantatro eto e. Efa toy ny reniko nitondrako azy satria izy io no nitaizahatra ny fony kely. Niasa tamin'ny dada sy neny izy. Ve dia izy zany olona zany ro fany. Mahalala ny tantara rehetra mikasika nyity tanàna ity sy ny zavanitranga tamin'izany izy raha izany e. Rasoa no anarany. Neny Rasoa ny atsoko azy sy afantaran'ny olona azy koa e. Eny azo lasaina fa mahafantatra ny ampahamibetsaka angamba izy. Misy ihany no nitantareny aho fa mbola misy zavatra tsy fantatro. Izy raha teo moa tsy miara mipetraka amiko ato fa any an-tanàna any e. Dia aiza no ahitana azy sa mankaty isan'andro izy? Manofa botika ivarotana ao an-tsena ao izy ka. Raha vao miteny ny anarany dia tsy misy tsy mahafantatra azy eo. Neny Rasoa. Neny Rasoa mivarotra ao an-tsena. Ohatray za koa dia efa be adikadina aminao ery. Aza mena tsiny fa dia efa lozy ty tambesatra ny fomba fiasa ty. Izay fa efa tombavahady aho fa veloma mandram-peona fano a. Eny ary fa dia veloma Ezekela. Manahoany tsy mba mandalo any an-trano tsony foray volany ny ka naleko mankaty an-tsena mamangy anao fa misy inona e. Dokotera manahoana tompoko inona natao anao? Inona indray ty tompokotopoko tiriny eny malahelo fa tsy tonga tsony ianao dia nankaty nijery anaoko. So misy zavatra mahazo anao na ohatran'izany? Mbola sahirana mivarotra dokotera dia tsy manam-potoana tsony. Ary toy ety ivelany ianao mamenatra latabatra mivarotra ro neny fa nisy inona? To midy mibotika ny varotana ohatr'izay? Tsy misy idiranao zany izay no tiako atao. Neny misy zavatra nampiako anao ve? Mila vola nga ianao io? Mandehana ianao dokotera mandeha fa manelingelina ny tsenako a. Inona moa ny idiranao amin'izay fidiram-bolako? Noroahan'ny tompotrana fa tsy mifanaraka izay. Ilainy ny tranona ary mialahy ianao teo sao itsoko vahoaka eo. Eny mba tiako mandalo any an-trano ianao mijery ny fandaminana natoko
efa voalamiko tsara na ny hevitra anaovako fikarohana na ny hevitra fandraisam-bahiny sy ny sisa dia mba tiako aseho anao raha mbola mba misy hevitra hafa mahatsara azy re. ay tsara zany izany hoe izao dokotera aza mitady antsony ianao fa tsy manam-potoana no hoanitsony eny rehefa malalaka kely dia makany fa zay zay no izy mailomailo ihany na izany zanaka fa mitokatokana loatra ny toerana misy ianao eny ivelan'ny tanana io zay fa omendalana ianao misy inona ry ny endrasono ohatra mihafahafa ohatra zao ianao nisy nampalahelo anangany nataoko aloha mifona raha nisy an'izandry neny fa aza ataona ohatra n'izao sahirana rabola ve neny misy azoko anampinanao ary ve aloha tsy misy malahirana fa tsy te ho antsony dokotera fany fa oka zay mandehana amin'izay ianao mandeha ho fa manakona ny tsenako riana ka zay finina afindry ndrango mba andraso kely rehetra etam-barotra reto fa andeha kely ny andrasoa neny ohatra le maro dia lasa tokoa izy dia arahako fa tsy mahazava amiko mihitsy soka ndry ary lasa isa ry izy teo nakaiza ny lalana andray ora misia ndry tsy le rangany arany jofo tamiko teo amin'ny tsenany endrasotery ve iny nandona mafy teo iny saika latsaka mihitsy ny ary mety tanako manina fa afy zao zavatra zao nakaiza koa ary ny endrasoa teo fo mamany zany no fahitako mifetsiny mifijeriny toy nykodikody sady manompo masony manodidina anay teo foana fa tsy mety manatrika toy ny olona matahotra zany vano ary maninona eto ianao zany toy mitsatsirika fotsiny sady mierikerika rery eza kely zany hoe misy olona jereko eto fa tsy hitako teo na leny olona maro be eto an-tsenyreo fe ahitanao olona ary fano fa mpivarotra sapetsena ny jerenao nefa tsy mainka nitadiavako le olona fa aleo manaraka mijery azy indray hividy ena sainany etsy asisa dia efa vita ihany koa ny tsenako efa nahazo an'reto zavatra filaiko reto koa ary ianao nga tsy miasa any ambron no aty-tsena maraina ao anatin'ny asako dolo mivoaka aty-tsena toy izao mijery mifandripalemana ka ay ny ange ny asa tsy dia misy tena hoe izao na zao fa sanina avokoa raha vao mahakasika amin'ny filaminana ka andeha ody zany ianao io zao za mantsy mbola hivezivezy kely atao an-tsena aty vao hiverina any am'brao hividy an'izay sisa dia odika aleo ilozako ianao aloha fa mandram-peona indray iana ary fa mandram-peona na ninona ro nanitsana tsy nanaraka ny endrasofany fa nitsatsirika tampoka teo ary so dia hitany ary nanara-maso azy ka mamy izy raha teo tsy nitany laza fa inendrasoa tadiaviny tsy maninona fa efa fantatra aloha le nendrasoa raha toka tsy misy nendrasoa afa-pivarotra arono ary fano le hoe nendrasoa atao tsy mba hitako aty mihitsy rehefa aty ahy sady amin'ny fotoana kanesako aty izy no tsy miasa atao aminao izy ka moa dia miasa tamiko atr'izay tamin'ny zava-tonga kelikely reny ihany zao no nanampy ahy izy nandamina itako sy ny trano efa roa volana izy zay no tsy tatiako ary tena everiko fa miasa atinga izy rehefa tsy mivarotra mivarotra moa izy ho ianao mivarotra izy tsy pazako teny ihany izy tamin'ireny izay nandamina hitako voatonga reny hoe hiasa tamiko saingy tsy mety efa manana fidiram-bola kely ampy azy amin'ny varotra tao noho izy rehefa nandinika nefa atao mampatsiaro azo zavatra betsaka izay mampalahelo azy angamba ty trano ty sapako mantsy fa tsy teny mijanona ela atao trano ato mihitsy izy raha vao vita ny fandaminana dia ny andeha ihany ny mahamaika azy
zany eo ihany fa tianentiko androtro nyity borona ry fano ohatra eny tokoa ha tsara tarehy sakanao ry izay kely zany e ao ary zana ny fahasalamana tsy dia misy ny atahorana ka inona mahazo azy ty ry fano tsy dia aretina be akory ny mahazo azy ty fa mikokoaka kely fotsiny izy nangatsika angamba ao ary tazony tsara borona fa anindrona azy ary izay kely somary safosafo kely misy fotoana koa ngeny dala tsy mody hatrany fa any avelany any manaraka sakavavy tany tsara ry izy aloha ao kay voarangotra marina sofy efa vita nitsindrona na zany izy za azafady fany fa tena nitsamboatra tapika izy ka tsy voatanako mandeha raha mihitsy ange zany tananao zany tsy maninona fa rangotra kely fotsiny ka asiako alcool dia tsy maninona ntsony miao miao aza mbola samborona fa avy aloha fotsiny izy aloha hijanonao mba latabatra ao fa mbola nivadim-po andao aloha iresadresaka kely tsika mitetengeny raha amin'ny tananao ry fano hoe tafaletika lalina fa le ohany teo hatray ary tsy nahaposiko andeha raha be toy io ty izy ka aleo asiako landy azy misy alcool ry aloha zay fa ono ary izay kely manahoana ny asan'ny jolana malaso aty amin'ny faritra aty misy any aloha tsy indraindray mivaky lakosi sy ny aladamba mihafa ny tena hoe asan'ny jola mahery vaika toy ny fanamiana trano zay indray aloha tsy misy firy hatreto aloha tsy dia tena misy mpanan-karena loatra koa angamba eto no antony milamina ihany eto mihoatra amin'ny tanàna hafa zany no ananako fotoana mivoaka miroatra zao sady manararoatra manaramaso ny fiainam-ponina ihany koa to misy ihany nefa ro mpanangomokatra vaventy sy mpamongady entareto ambaravarameny ary miary posiny atsena mba misy ihany ve ty sa tsy manao an'izany ndraiky kosa aloha ny olona ty satria raha misy olona tratra manao tsy mety masom-bahoaka dia hiarany dina ary mety afara amin'ny fitsaram-bahoaka mihitsy ka matahotra zalahy voary postany kosa angahanao no manontany an'izany tsy fantatro no oviana fa mandeha metsena indrosan-kerinandro tsy hitako ny nasiako mipoketrako mihino aloha fa tsara petraka atao trano ihany zay fa tsy very za koa moa manao tokantrano-daka mparitadritaka eran'ny trano ny zavatra ko iombonako manana aminao raha izay fa mitovytsika mitady zavatra ray herinandro noho ny tsy mitady nefa io le izy tsy lavitra fa latsaka eo tongo-pandrina ihany fa avadika kely aloha nyresaka akoatra ny asanao dia inona zany ny fialam-bola ataonao eto ambaravarameny ndresa kely misy fanalanandro manokana ve anarinao dieto sa ty mamaky boky aho dia manao fanatanjahantena miazakazaka velan'ny tanàna any lasa lavitra mihitsy indraindray sady mba mitsangatsangany sambatra ianao manana tanjaka mba vita an'izany ny ady mikirakira fitaovana elektronika ny tiako ary tena mampiaritory aza rehefa mahaliana azy ay le izy vao manomboka manamboatra fitaovana irovana ny trano aho zao io indraindray mantsy manay kely azy so misy mpangalatra na ziola alaim-panahy hiditra atao tanàna inona moa ny azoko atao eo raha sanatria misy an'izany ny tranoko aty ivelan'ny tanàna za rery mety restory tsy mary izay ambonin'ny tany ihany koa hatramin'izao aloha tsy dia tena mbola nisy vakotrano izany ka nahaverezana entana na zava-dehibe teto tanàna za manao an'izany ianao ry izay kely fa ny olona nge rehefa etsehany devolany izay dia manao ny tsy fanao mahazatra sady be zavatra sarobidy loatra amiko re ato indrindra rehefa tota taratasy maro izay fikaroana nataony dada sy neny sy ny mikasoka ny fananana navelan'ireo re ny ratsy aloha no aza misy fa raha tota taratasy zany tsy mahasarika ny olona ty ny fitaovana sarobidy angaka ekeko mora taratasy sarobidy zany ve tsy efa manana toerana manokana fametrahana azy ianao tsy ho mora hitan'ny olon-kafa
reny aloha dia tsara-pirina ry tsy ampozan'izay mpangalatra ny asiako azy moko tsy anam-potoana navahana nyreny amin'ireo box dossier maro hafa ireo izy akory raha sanatria misy an'izany dia efa tsy maintsy mila fotoana mikaro kely tsy mandinika tsirairay izay voarainy tanana izy aloha dia tsy maintsy tratrako eo inaro mampanahy anao kosa mahery tsy modo ny tsela velona ry zakela izany ny anamboarako fitaovana elektrônika apetrako eraky ny tanàna sy ato an-trano raha malina tokoa za aloha ny feazo tokany izany mihitsy manao ahoana ilay tananao voarangotra teo aloha e tsy oninona aleo raisiko moramora amin'izay brona fa efa tony dia andeha zay e mimi brona miao avy amin'izay ohatrina azy tsara ny fitsaboana azy teo omeko anao dokotera tsisy an'izany dra zay kely afa hoako izao aleo anao ro ahako andeha fa aza dia mirediredy eo re inona mampinamana raha zany no akakisarany aminao e raha mahay dia mamalo ny fitenenany zay fa veloma hitanao ny lalana fa tsy anatitra anareo sy bronery ambavahaditsony veloma ary dia misaotra e raha misy zavatra azoko anampinanao dia aza mihafahafa fa mivo mitanatana ho anao ny braoako e ireo fitaovana fiarovana ilay tokotany sy amin'rindrina amin'izao kosa aloha raha misy miditra ny tokotany na aliko na olona dia avy hatrany dia fantatro ny atoandro aloha tsy alefako rehefa le amin'ny alina ihany ny tena haiko so misy olona lay mpanahidikiditra ty fa mahita hoe rery ato tsahako anontaniana izay kely teo fa mahagaga ny volokodiny fotsy be toy ireny saika vazary ny voamasony koa mahangarara fa tsy mba toy ny eny malagasy no sady tsy mifantoka mihetsikaetsika foana ny volondohany ataony lavabe ny volombava mila arakitra ny endriny manontolo toy ny en'ireny artiste ireny tsy mainty ihany koa fa toy ny menamena ny vovotany izy volorina be ny sandrina mihino fa gasy ihany izy fa saika bobo fotsiny reny olona bobo reny koto tsy mahita loatra amin'ny alina matsy aleo zany ho any fizahako ty to mitsikera namana palahelo ala zanako tsy maintsy manao reny fihetsika reny a nefa mba hiarovako ny ainy hitako vakivaky fo izy nandreny teniko nylaza taminy fa tsy afaka nohany amin'ny ntsony ahoana reny fandraisany an'ireny no raisiny tsy fitiavako azy ve ny nandroadroako azy reny tsy nasiako fanajana azy na kely azy raha fatany matsy ny tena ataopoko mihina fa tsy tsara tamin'ireny fihetsiko reny izy ahoana nefa no alalany fa fitiavako azy no nanaovako izany ahoana reny ataoko rayo toroy hevitra ahoana no fomba natonako ny fanokely ary alako nyreto olona manara-maso alavo reto rehefa nandaha fa tsy misy taratasy izany napetraky ny ampanjaka tamiko fo ny fahavelona hoan'ny zanamivady dia manjary mampiasa heriseritra reto izy manjary misy mody mandona ny latabatra ivarotako manjera lava ny entana midiko ary meny mihitsy fa ry zareo no namaky ny tsenao ka namboson'ny tompon'ilay tika ka nanala fantatro fa olona avy any an-tanàny ireny na tsy miseho vatana zary zareo petra mahazo toerana ry fano ely tsika izany tsy niona izy
Efa naharitraritra ihany ka nandeha tao amin'ny hôpitaly fa manara-maso ny toe-pahasalamako dia mitsidika eto akaiky eo tiany ve ianao dia olalovako fotsiny. Misaotra mitsidika tsy manadino e ndre fa tsy salama nga ianao no hoe manara-maso ny toe-pahasalamanao amin'ny hôpitaly dokotera? Tsy hoe aretim-be mampandamaka ampandriana tsy akory ka fa misy fotoana nanonitra le rangotra natao mibrôlina zara teo tsy nirotitra loatra fa tsaboky tamin'irokandro le izy sady nanaovako fikaroana ihany koa ka nanahoana tokoa brôlina efa mazotomana tsara. Ay tokoa moa tsy mbola voalazako anao maty izy tena nampalahelo ary angano nafaty azy tena nijaly be. Ahoana maty brôlina? Mampalahelo zany le zay kely fa ahoana ny nafaty azy? Dia tsy haiko raha nga fa tena nalahelo mihitsy nandondoha be izy asa nandritra ny fiafatradiny teo mazakazaka erany-trano dia misitritsitrika miafina any ambany entana rehetra any sady mitaraindraina aminaonaona be farany nitsambikina be dia nikarapoka dia zay nampalahelo ary fa nisakako tena tsy foko izy iny. Fa ary nahoana tsy nampahafantarinao azy zany le zay kely firy andro taorian'ny tsaboako azy no niseho zany tena mba manometsiny anao koa sary izay kely tsy mba niteny an'izany ka mety mba nisy hevitra ihany ny tsaboana azy raha toa ka nisy fiovana hafahafa toy izany taorian'le tsindrona natao azy iny. Asa telo na efatrandro taorian'le tsindrona angamba iny tsy nanam-potoana koa ny hampahafantatra ny zavanitranga taminao hoe nalahelo loatra saka tsy foko iny no nifatokisako ny fahaizana mampahalalanao zay dokotera nianatra taona maro tany velany nitondrako ny sakako ny tsabonao kanefa dia fahafatesana niatra taminy tena malahelo dokotera fano dia zay ve zany tsy nahatongavanao tany amiko tsony tsoroko aminao nefa komisera fa fitsaboana ara-dalàna ny tsindrona nataoko taminy ary saka tsy tokony ho faty zany brônina zavatra fa mihitsy zany fisehoan'ny nahafaty azy zany fa tsy misy ifandraisan'le tsindrona nataoko taminy za koa mba malahelo mandre an'izany le zay kely inona moa dokotera fany ny tokony hampalahelo anao amin'izay saka maty tsy anao tokoa iny lazaiko anao anefa fa iny namako tsy foko indrindra iny saka iny ny mahalala amin'ny fifaliako sy izay ady tsaina ny anjady tamiko nandritra ny 10 taona maherin'ny rahanay. Tsy aza manao an'izany ianao re izy komisera izy kely tena mifoko ny lazako fa malahelo ny nahafaty amin'ny brônina efa niraisiko namana akaiky ary toy ny rahalahy zay tsy nananako ianao ary dia lavitra any nanao an'izay hampalahelo anao ka raha ny nahafaty amin'ny brônina mino ahy ianao fa tena amin'ny foko no anehoako ny alahelo-ko ihany koa tsy fantatrao zany hoe fifamatorana tamin'ny brônina zany tsy takatry ny sainao zany hoe ilozan'ny sakaiza ty sady tiana. Miala tsiny aminao komisera raha mamaila anao fa mahery loatra ny teninao dokotera mpitsabo biby matoa ny safidy nanao an'izany azy zany dia noho ny fitiavako indrindra ny biby ko raha ankehitriny ianao no miteny amiko fa tsy mahalala an'izany atao hoe fitiavana biby zany dia toy ny manompa azy zany. Miala tsiny raha toa ka nandiso fanantenana anao ny asako zany efa samy teny aminao fa tsy ny tsindrona natao taminy no nitarika amin'ny fahafatesan'ny brônina ka aretin'inony zany nafaty ny sakako ary aretin'inona ankehitriny no itsabonao tena any amin'ny hôpitaly dokotera fany? Tsy afaka nitompiteny fatratra loatra komisera izy kely satria tsy nanao fitiliana amin'ny fatin'ny brônina fa raha ny hevitra dia mety ary motana zany raha ny fanaraha-maso ny fahasalamako indray dia ampanaovana fitiliana ny rakony eo amin'ny hôpitaly le rangotra nataon'ny brônina no heveriko fa misy akony amin'ny fahasalamako tsy misy antony hanafianako zany aminao re zay kely misy fotoana rehefa amin'ny alina dia tsy mahatsiaro izay ataoko fa toy ny olona fanipanina teritery ny tratrako ary misoika manjary maneno ny tratrako toy ny merineriny mangididy any tenako toy reny mesy vitsika mandady reny rehefa mitrango izay dia mamonjy fandriana ainy ana misotro tambavy ary tsy taitra raha tsy maraina ny andro. Ny mahagaga amin'ny teninao ry fany dia izao dokotera ianao kanefa tsy mahay mitsabo ny tenanao ko ahoana moa no ahaizanao mitsabo ny hafa izay no izy fa miandalana ianao za koa mbola be raharaka miala tsiny dokotera. Andeha tokoa fa mbola miala tsiny na ny nigelanao tamin'ny asanao komisera.
Aza mitsangana akory ianao anaty trainy varavarana fa hitako ny lalana ka veloma tompoko. Velominao dokotera. Hafahafa toy ny olona tsy milamina ara-tsaina ny fijeriko any faina. Ny volo tsy mietika misaritadritaka, ny volom-bava mandrobona be, ny fekanjo tsy toy izy vao tonga ireny izay mikajy ny fiseho ivelany toy ny olona vao tonga avy any an-dafy hatrany. Ny ofano aretina hafahafa koa ty lazainy mahazo azy. Dokotera Fano, azafady dokotera. Nendra soa manahoana eny? Faly fa manantona ianao. Ka inona ny vaovao? Misy inona aloha semposempotra ny azakazaka e? Hitako ihany ianao nandalo tao an-tsena fa tsy niantso anao aleoko aty amin'ny sisitsisiny aty ivelan'ny tanàna aty ianao no nandrasako rehefa hitako fa oty. Ka ndahoro any an-trano fa efa tsy lavitra tsony eto e. Dia antsika manana fotoana sara iresahana. Tsy tsy hoany ary Fano misy resaka maiky tiako ampitaina aminao. Tsaronao ve le zany laza taminao fa misy taratasy ho an'ny ray aman-dreninao ary tokony atolotra anao? Tsaroko tokoa ka. Isan'ny andrasako anao ny anatitra ny taratasy io neny. Saingy ianao moa teo aloha teo tsy nentina tomoko fa nadositra fonako. Aza manome tsiny ahy ianao anaka raha nanao andreny mbola ho fantatro ny antony. Eny ka nentinao any ary ve le taratasy e? Tsy napoiziko ahitanao androany dia tsy aty amiko le izy fa matokia ianao fa tsy maintsy voaray ianao zay fa alao andeha veloma ary Fano. Neny andraso kely aloha e. Ty misy vola kely ho anao. Ohatra tena tsy niandry akory izy sady miazakazaka. Maninona ary ny endraso mamana lava toy iny rehefa miresaka amiko e? Ndre ary avy taizakoa le rangahy iny mifoaka. Toa tsy nahita olona nifanena taminay akory teo nefa tao lasany amin'ny lalan'ny endrasoany le rangahy. Sa avy atsy amin'ny itsy alaala kely itsy. Inona koa raha mahazo ahy? Sa avy tia ny manjary mahamana mahita ny endraso mahamanako. Samy nampanalako anao akaty amin'ny broko dokotera Fano. Tsy mazava amiko ny antony hidirako amin'izany zavatra lazainao izany komisera. Nalaiky nanaraka ny hiraka nalefanao ihany anefa mba tsy andikako lalàna na dia tsy salama mihitsy aza. Mbola mitoy ihany angano tsy fahasalamanao. Miala tsiny raha tsy salama ianao kanefa tsy maintsy manadiady anao amin'izao von'olona eto an-tanàna izao. Fantatrao ve fa misy von'olona nitranga alina? Tsy fantatro. Ary ahoana moa nalalako an'izany ka? Zaho olona tsy mivoaka ny tranoko raha tsy hoe miantsena. Averiko ny ray mandeha ary fa enoy tsara. Eny tompoko. Nisy von'olona nitranga alina vehivavy lehibe tokony 50 taona eo. Tatsay hivarotra maraina ny nahita ny razana. Rotodrotika ny akanjo nanaovan'ilay vehivavy toy ny rangotana ary ny tenany sy ny tarehany koa dia fendratra toy ny dian-drangotra. Tsy lavitra ny Villa Badozy misy anao no nahitana ny razana. Tsy fantatrao ve dokotera Fano ny fisian'ny von'olona akaky ny tanana hipetrahanao io? Tena tsy fantatro mihitsy izany. Zaho aho vao mandre mikasika an'izany komisera. Tsy mba tianao ve ny hahafantatra io olona maty feno dian-drangotra io dokotera Fano? Fa olona tokony ho fantatro ve izany komisera? Fantatrao tokoa ilay vehivavy lehibe izay maty tsy lavitra ny tranonao, Nendrasoa. Iza hoe komisera? Nendrasoa e? Fa nahoana nisy namono Nendrasoa ka?
Aiza no hitako ny razana komisera, aiza te hamantatra an'izany vehivavy nisy namono tamin'ny fomba feno abibiany zany raha dia sanatria tokoa ny Nendrasoa zany. Tsy ilaina akory nitondrananao any amin'ny hopitaly hamantatra ny Nendrasoa. Ny mponiny eto ambaravarambemy dia mahafantatra fa Nendrasoa io nisy namono io. Ndray ry komisera, fa dia olona indray zany manao abibiana mamono vavy antitra zany. Nendrasoa voa ny fampiresaka nge zay maly atoandro e. Izany tsy maintsy hanadiadinanao dokotera Famy. Raha ny fandiniana nataon'ny dokotera Nijeriny Razana dia alina tokony tany amin'ny 7 alina tany nafaty azy. Misy mangana maromaro ny tenany ary be ny raha very taminy noho ireo rangotra maro nahazo azy. Izany rehetra izany no nitarika amin'ny fahafatesany. Ka dia tsorina aminao fa ianao no isan'ny ahiahina voalohany amin'izao zava-mitranga izao satria ianao no nisy nahita fa niresaka tamin'ny farany. Tsy azoko komisera, zaho ahoana moa no niresaka tamin'ny farany? Taizavy ianao omaly nanomboka ny maraina ary izavy no nifanerasera taminao. Omaly? Tany an-tsena ny maraina ary nody avy hatrany. Dia tsy nivoaka tao intsony raha tsy izao ampanatsono aty amin'ny biro izao. Misy olona avy afaka manamarina zany lazainao zany? Iza moa tompoko natsoko vavolombelona amin'izany? Za nge ka olona mipetra-drery. Tsy izany filazanao azy zany kosa ny zava-nisy dokotera Famy. Nisy nahita ianao tamin'ny 12 maraina fa niresaka tamin'ny Nendrasoa. Rehefa avy niantsena ka niazo ny lalana ody. Ary ny fahitananareo dia olona ny famaly satria niritona nandeha ny Nendrasoa ary niazakazaka kely ianao nanenjika azy. Kanefa tsy tratranao intsony izy ka lasa ianao miverina. Tsy izany ve ny zava-nitranga dokotera Famy? Komisero, tsy nisy fifamaliana izany taminay sy Nendrasoa. Ary raha toa nanaraka azy kely rehefa nandeha izy dia nikasa ho fanampiana azy fa tsy tratrana izy. Ianao zany ny fantatra fa niresaka farany tamin'ny melonina faty azy. Inona ny resahanareo ary inona ny nampandositra azy? Tsy nisy fifamaliana izany taminay ndre mba komisera fa ny zava-nisy dia izao dokotera. Ko satria tsy nety niasa taminao tsony izy. Matahotra nefa ianao sao milaza zavatra ty avelany izy satria izy ny mahalala ny entana rehetra tonga ao aminao izay niarahanareo napirina. Izy ihany koa ny mahalala fa mivadika ho biby olona ianao rehefa feno ny volana ary dia izany nanomezanao azy fotoana mba iona aminao. Tsy nety niasa aminao tsony anefa izy na dia nitambazanao vola aza ka norahonanao. Laza taminy ianao fa raha miova hevitra izy dia afaka manatona anao amin'ny fotoana izay tiany. Ka omaly ny andrasanao farany valitenina. Izany nampandositra azy. Noho ny fandrahonanao azy anefa dia natahotra ny aina izy ka nakany aminao ihany ny hariva. Niresaka naharitra nareo. Tsy nifanaraka anefa ka nifinoanao tamin'ny fomba feno abibiana izy satria efa nivadika ho biby olona ianao. Tsy izay ve ny zava-nisy dokotera Famy? tsy marina izany tompoko. Tsy ny famaly izay ary tsy namono azy aho. Toy ny reniko nandraisako azy hatr'izay ary tsy nahita azy atao aorian'ny resahanay ny maraina. Manahoana ny fahasalamanao amin'izao? Mbola mitovy amin'ny fitsabotenanao? Efa mitsabo-tena komisera. Inona ny resaka amin'ny fanaovanareo sy Ramatorasoa farany? Tsy zava-dehibe fa laza sy nalahelo azy noho ny tsy nionana ela. Za saika hanampy azy ara-bola dia zay a. Atolory aho iny karapanondronao dokotera? Tsy aty amiko komisera fa ny an-trano. Tsy voaraiko noho ny fahamaizana ny andeha atyko. Tsy karapanondronao ve ty? Iny komisera fa ahoana no nahatonga an'iny any aminao? Voatsindry tao ambanin'ny fatin'ny Ramatorasoa ty. Mbola sahanao ve nilaza fa tsy nahita azy ianao ny alina ary tsy mifamaly nareo e? Lavoko an-trano komisera ny hoe nahita azy ny alina. Raha ny momba n'ity karatra ity indray, nisy fotoana nitadiavako azy ty tao an-trano fa tsy tsaroako no nasiako azy. Vonina ny nandainga ianao zany raha nilaza fa any an-tranonao ny karatra io dokotera? Tsy tompoko, tsy tsaroako any toerana nisy azy iny efa elaela izay. Efa nikariko ihany fa tsy fantatro velively hoe aiza ny tokony nasiako azy. Ka ahoana ny nahatonga nyty teo amin'ny toerana nahafaty an-Ramatorasoa e? Ka dia tsy fantatro tompoko. Eto aho vao mahatsiaro. Nisy fotoana efa elaela ny antsena
nisy olona nandona mafy aho tamin'izay. Miveriko fa tsy fananian'ilay olona ny nandona ka sy nisarotiny aho. Kanjo asa rona telo andro taorian'izay raha mitady ho karatroa dia tsy tsaroko ny nasiako azy. Tsy namaika ahy nefa no nitady azy io fa dia niveriko fa tsara toerana ao an-trano ihany. Eto aho vao mandinika fa nangaro-paosy ahy ilay olona nandona mafy ahy. Dokotera Fano, tena matsilo saina be ianao raha hiaro tena. Kanefa dia raisiko mandainga amiko ianao mitantaran'izany lazainao zany. Matoika fa misy fandraisany nakana ny karatro sy ny famonoana ny Enirasoa andray Matokomisera. Manaika nefa ianao fa anao ty kara-panondro hita teo amin'ny toerana anisan'ny famonoana ity a? Manaika fa ahy ny karatra iny tompoko. Tafiditra ho isan'ny ahahina voalohany amin'ny namonina faty Andramatorasoa ianao dokotera ka zao no azoko atao anao. Eny tompoko. Noho ny fahafantarako anao dia tsy tazona anao amponja mandra-piakatra zao raharaha zao any amin'ny fitsarana fa alefako mody ianao. Kanefa aoka ianao tsy hiala eto ambaravara memy mihitsy aloha fa mbola manohy ny fikaroana sy fanadihadiana izay. Noho izany dia mety hampanatsoina tapoka ianao hanohizana amin'ny famotorana. Raha toka miala eto ianao kanefa tsy mampilaza ny antony eto amiko dia hampanenjehana sy ho tadiavina n'aiza n'aiza ianao ary dia tanana sy ampidirina ponja any amin'ny renivohitra mifaritra avy hatrany tondroina ho namonina faty Andramatorasoa. Eny tompoko. Tsy ary eto tanàna ary maniry mafy ny ahitana ny olomeloka amin'izao vonoan'ny olona izao ihany koa. Zay misy fa mendalana ianao. Saotra indrindra Andray Matokomisera. Manatona anao komisera fa ametraka fitarainana fiantra. Misy mihodihody mandehandeha ao tokotaniko amin'ny alina ary efa nikasa mony varavarako mihitsy ka tsy niala tao raha tsy naneno ny fanairana napetrako fiarovana ny tanànako. Oviana nitrangan'izany dokotera? Alina tompoko. Misy zavatra ve vao marika ao ohatra hoe nahita olona? Misy zavatra very ve misy diatongotra ve ka manao kiraro ilay olona sa tsy manao? Maromaro ve toninona ny diatongotra olon-dehibe sa ankizy sa biby? Ny zavatra lasany aloha tsy nisy satria tsy tafiditra tao an-trano izy fa ny voninkazo maniry ao ambany varavarakely no voasosy. Dia ny varavarana no misy toy ny dian-drangotra rehefa nijereko ny maraina. Maizina moa ka tsy hitako tsara saingy mijoro toy ny olona aloha ny fahitako azy kanefa toa tsy olona fa hafahafa. Hafahafa ahoana moa zany? Hafahafa? Tsy haiko ny milaza azy fa ndraindray miondrika mandady le izy, ndraindray mitsangana. Ary noho ny nandositra dia mandady toy ny alika ary mailaka be ny fihazakazany. Lehibe ihany anefa le izy fa tsy toy ny alika. Ny zava-misy aloha dokotera dia miely be eto an-tanàna hatramin'ny nahafatesa Andramatorasoa fa miverina indray ilay biby olona taloha nampiororo teto ambaravaramemy 5 taona lasa izay. Biby olona? Biby olona ahoana komisera? Biby olona? Ary alina indrindra dia milaza ny olona fa naheno feom-biby hafahafa manako avy any ivelan'ny tanàna any. Ano any amin'ny faritra misy ny tranonao. Nitomany valala daholo ny likerana ambaravaramemy nandrehan'ilay izy. Tsy fantatra aloha izany komisera. Fa ny atin-diako dia ny ametraka an'izay fitoriana fiandro izay aty. Mampiahy ahy tokoa izany lazainao izany dokotera. Nisy namono tamin'ny fomba mahatsiravy Andramatorasoa izay ianao ny fantatra fa nahita azy farany ary teny akaiky ny tanàna anao no nahitana ny razana. Andro vitsy aty aoriana dia maheno feom-biby hafahafa ny mponina amin'ny alina. Izao indray ianao milaza fa ametraka fitoriana fiandro satria misy nikasa hiditra tsokosoko tao aminao ary dia milaza fa misy dian-drangotra ny varavaranao. Inona ny tianao ampitaina amiko dokotera? Fanadiova-tena? Ny ametraka an'izay fitoriana fiandro izay tompoko satria misy jiolahy mitady hangalatra ho amiko amin'ny alina. Jiolahy-mpangalatra ve izany ny fiheveranao an'ilay miodiody amin'ny alina sa biby olona e? Fitoriana olo tsy fantatra no ataoko komisera fa za tsy mahalala na biby olona izany na olona misary biby ah. Moraisiko atsoratra amin'ny fitarainanao dokotera fa ty misy fanontaniana. Eny tompoko. Manahoana ny fahasalamanao taorianany rangotra nazo anao izay nataon'ny Braun. Tany amin'ny hôpitaly aho mantsy nanohy fanadihadiana ary
ny tany no nilaza tamiko fa mbola manontsy ampitena any ianao. Ry zareo dokotera moa tsy milaza ny atsipriany fa voatanany tsy ambaratelo ny fitsaboana ka ianao mivatana no anontaniako. Tsisy antony tokony hanafianako an'izany aminao komisera. Raha toa amparaso fanadihadiana izany. Milaza ry zareo fa nalefa ny andrenivohitra natao fitiliana ny raha nalaina tamiko, ary tsy azona valany raha tsy eo amin'ny 3 volana eo. 2 volana izay ny lasa. Dokotera, misy fotoana ianao nilaza tamiko fa rehefa amin'ny alina dia mihetsika ny aretinao toy an'ilay rangotra nazo anao. Ahoana tsara moa fiseho an'izany sokotra aretin'izany? Satria everiko fa tsy misy ifandraisany amin'ny ahiahanao ny aretina mahazo ako misera dia lazaiko ihany na dia mikasika manokana aza. Rehefa manomboka rivariva mena masoandro iny dia manomboka fanimpanina, manomboka mangididy ny tenako manontolo, toy ny tsy tonga saina manao zavatra ka izay ataoko eo dia tsy tsaroko vetivety eo. Toy izany ary manomboka teritery ny tratrako sy ny tentako, misoika ary maneno ny tratrako toy ny maneronerona misy reoaka kanefa tsy reoaka. Rehefa mila tsotatiko tsony izany rehetra izany dia misolo-akanjo ary mamonjy fandriana atory. Tsy mahasary tena raha tsy efa maharaina indray ny andro. Tsy fantatrao izany izay ataonao rehefa alina ny andro. Tsy fantatrao na mifoy ihany ianao na tsy, ary tsy fantatrao hoe nanao inona ianao. Izay ny zava-misy tompoko. Misotro tambavy aho mba hampitony ny didy sy ny manery ny tratrako sy ny tendako. Tsy fantatro izay mitranga amin'ny alina satria mamonjy fandriana. Mazava amiko ny tenao dokotera. Ao ary avereno indray mandeha hatramin'boalohany ny antodianao eto amiko sy izay nolazainao rehetra teo fa horaisiko milina ary dia soniavinao avy eo. Isy ihany koa fidinanay fotony eny an-toerana nataonay rehefa avy eto ianao. Maty aho. Mangitety be zany. Fanina teritery ny tratrako sy ny tendako. Misoika any sady maneno ny tratrako. Firy ambobe folo andeha toefa
milaza fa efa nahita io lehilahy io teny an-tsena niresaka tamin'ny Endrasoa ary mbola tsy lavitra ny vilabadozy ihany koa no nahitana ny fatiny. Izy io lehilahy maty io ary iza mariny ity dokotera Fanity zay olona manao fikarohana hafahafa ary mipetraka amin'ny tokamonina ao anatina tanàna mifefy. Avy ao anatin'ny savy aty ivelany niditra nanao an'ireo dian-drangotra be tamin'ny varavarany. Avy any anefa ny tamboka na olona na biby lehibe no afaka mianika ny tamboho raha avy aty ivelany. Raha avy ao anatin'iray tsy misy olona fa tsy dokotera no mipetraka ao, tsy miopialika izy ary milaza fa matory tsy maharay tena raha tsy maraina ny andro. Inona sa iza ny namono an'ilay lehilahy? Fa tapoko jereny izao maraina izao hatrany ny dokotera Fano ahitako hoe fikarohana inona nataony. Mora voany amin'ny alalan'ny ty antsipikako ty ihany ny vavady. Zay tafiditra mora ka re ary inony ty to dia tongotra mitoisina amin'ny tamboho avy ato anaty tanàna toy ny hoe nianika tamboho dia teto ny voaka tsy tamin'ny vavady. Hafahafa ary aleo miafikafina manaraka ny tamboho mba tsy ho hitany ny fahanatronako ny trano. Tsy goloviko avy eo amin'ny varavarakely izay ataony aloha ary rehefa eo am-baravarana vao iantso ody. Mangina be ny ao an-trano, tsy misy mihetsika ary efa nivoaka ny trano nga izy izany no mifono tanila ny varavarana. O dokotera Fano a! Ody o! Komisera Ezakela ihany ty e! Aiza olona o! Dokotera Fano a! Ary tsy misy mamaly fa nakaiza. Aleo atosiko von'ny varavarana dia hiditra. O dokotera Fano! Aiza olona o! Matray! Ary toa mikorotana be zany ato an-tranony dokotera izany. Miparitaka eran'ny trano ny atota taratasy sy boky sy ny fanaka mikorotana fa tsy milamina amin'ny toerany. Aleo atao tanany ity valopy ity dia atao etsy ambony latabatra. Aiza ianao dokotera? Ndeha jereko any anefitra fandriana. Andray marina! Dokotera! Dokotera! Manina ianao? Salama ka? Toa tsy mandrezy antsoantsoko mihitsy ianao e! Fa manina ianao dokotera? Misy inona? Dokotera? Ay, maharary daholo izany tenako sy ny lohako izany ka. Izy ianao? Fa ahoana? Fa misy inona e? Fa aiza izany? Ary ahoana ny fomba nidirana tato? Dokotera, manina ianao dokotera? Marary anga ianao e? Sao dia hoentiko any amin'ny hopitaly ianao? Toa mivalo arika be ianao izany. Ny faharorabavanao manorika amin'ny takolako. Fa manina ianao dokotera? Fa ahoana izao e? Fa misy inona? Manao hoe natao ny efitrano fandriako ianao? Kay marary be izany lohako izany. Ny vony varavaranao dia niditra dokotera. Efa niantsoantso ihany fa tsy nandrezy ambonin'ny tany ianao? Izy ianao? Iza? Aiko misera? Dray,
trovana ampiasany fatako ray manontolo zany. Toy ny olona avy ny azakazaka mafy sady naharitrela. Azafady komisera fa taitra tampoka ka tsy nafantatra anao. Ay marary be kosa ny lohako zany ka. Dokotera Fano, marary iny ianao hoe misy azoko anampinanao ve? Azafady hoe komisera akanjo folakotra io. Io dia mandana andraso amin'ny efitra fandraisam-bahiny fa isolo-akanjo vetivety dia ho avy eo. Tsy maninona akory ianao atsy any efitra tsy zany no iandry anao e. Miala tsiny mampiandry anao komisera fa ahoana zao fa nahoana ny nakorotanao ny tranoko fa nga tsy afaka niandry manatrika ianao vao manao fizavana ny tranoko komisera finona ny tena tadiavinao tsy manaiky an'izao kosa tsy mananjoanao fizavana ny tranoko ianao na tsy manaiky na nampiseho ataratasy fahazondalana avy amin'ny tribonaly anao an'izany. Oka aloha dokotera, tonia ianao arenoy tsy izany na nakorotana ny tranonao na ny savasava tato fa efa ohatran'izao reo raha niditra teo ary izay ny namoazako anao tao any efitrano fandrinao. Fa nisy inona zany tato? Tsy mazava amiko zao komisera. Alina nandeha natory dia mbola nilamina tsara ny tato an-trano rehetra ka nahoana ny maraina no mikorotana sy miparitaka toy izao ny ato tantaratasiko rehetrarehetra. Ianao zao niditra voalohany tato fa tsy nisy olona niditra tato afa-tsy ianao. Eno kely aloha dokotera fa tsy maintsy fantatsika na tonga an'izao. Nisy fatiny dehilahy feno dia ndrangotra indray alina tsy lavitra ny tranonao. Mitovy ny fomba nahafatesany sy ramatorasoa ka rehefa mahatsiaro metimety ianao dia tongavany amin'ny biraoko ataoko fanadiadiana. Ianao no olona ahahina voalohany amin'izao vonon'olona hafa izao indray. Saika adiniko misy valopy tamin'ny tany tery ambaravarana anisany atota taratasinao ngamba napetraka eo ambola tabatra io. Tsy manaiky mora an'izao savana nataona zao komisera Ezekela raha toka misy veriny atota taratasiko sarobidy amiko avy koa nge ny zavatra ato otoriako ianao. Tsy tonga tany amin'ny biraoko dokotera Fano androany manontolo. Tsy maintsy arahako masaka iny ataony amin'ny 2 alina mahery zao. Efa adiny 3 no mitsikilo avy ety ivelan'ny tanànan'ny dokotera. Tsy misy zavatra mitranga. Sahirana ihany anefa masoko tsy mahita loatra amin'ny alina. Aleo mifindra miakatra amin'ny tsy azo itsindray. Toerana tsara ary mahatazana ny trano manontolo. Tsy anapo ahita eto. Mandeha tsara daholo reto famantarany reto. Miasa tsara mifandrika ny dikany. Somaro vaiko kely ny feony tabataba kokoa. Mahagagantsy nataitrana naserovako tena alina dia natory be mitsy fia sa araka ny tenin'ny komisera hoe manofo mitsangana. Raha tena manofo mitsangana aloha ny olona tena tsy mahatatidy izay nataony nandritra ny alina tokoa fa dia manao zavatra toy ny amin'ny andro atoandro ihany. Sarotra amiko nefa ny anamarina raha manofo mitsangana izany tokoa anatsy satria mipetraka reraka tsy misy mahita an'izay ataoko. Mahanjary mampiahiahy ihany koa nefa dia aretina mahazo atika. Sahala ireo kandro ampiasaiko mbola tsy tonga lafatra ny fikarohako ka manana ako tsy mbola voafehy dia any amin'ny toromasoko no miatraika
Efa-tsy oela dia amin'ny 12 alina zao ka atsasakadiny sisa ka mangy tia zany andeha ato rehefa efa tsapako indray le fiseho anty aretina tsy fantatro ty ohatra ary to ny teny moa komisera ny keo maraina fa misy valoko teny ambaravarana nataony ambony latabatra itsetsy raha pisy fa mijery an'izay ao anatiny dia akambako amin'ny namany fa aleo aloha matorika efa-tsasakadiny mahery izay ny nanampian'ny jirony aleo andrasana tory tsara dia hidirako ny tanàna anatonako akaiky sy anarahako maso ny toerana amin'ny firy zao amin'ny 12 alina aleo malina ihany so fa efa hitako ankeo avokoa ny toerana misy an'ireo fantry ka aleo entino mitsambikina ny tambo tsy miditra amin'ny vavady zay tafiditra ny tanàna mazava tsara ihany koa ny volana feno manana tazako izay mandeha ato tokotany raha vao misy mihetsika zahay fefa tafiditra ny tanàna fantatro fa tsy maintsy miverina mikariko an'izay tsy hitany alina izay olona nanakorotana anato tantaratasiko tato ka mangy dity be daholo mifantako manontolo ay fanimpanina indray marary any lohako manjavinjavina ny masoko zany tsy maintsy tratrako zao olona tafiditra ty zao ay ka maty andrasako eto raha fa tsy maintsy tratrako tsaiko moramora fotsiny dia miainoainy ihany sady manatona tia misy tabaka poiron raisina ihany tony fa tsy fantatra izay mitrangana eo alina leo sy arehatra mihitsy tsy loto atrano na tafiditra azy mora hoaniny mamily azy satria aiko tsy enjery ny toerana misy ny fanaka fa izy ny tsy malalaka tapoka ho azy ny amelezako azy io fa mijahajerika eo atokoana aiza oe tsy afaka teto lahy somary salara raha tolole kay atao malaiky votsitra marina avelao iny kovay tazony lainy raha mafela iny le ty tatazo tapaka sandrika tapaka
Oakizay ka, oakizay, akay, ay. Zay vadika biby le dokotera. Biby olona. Io. Hoaiza. Mivoaka amin'ny varavarana. Mandositra marina. Injehiko alava tsy amelako ry dokotera Fano. Mianitra ny tamboho. Hoaiza raha. Inona ny ty? Into. Taitra ihany ianao komisera. Natahotra mafy nahitany raha tamin'ny lohanao. Efa nidiovoka any sy nasiako alikola zao vao nametahako sparadrap io. Tsy maninona loatra ianao? Fa iza zany. Dokotera Fano. Fa naninona resika zany? Taotraniko ianao komisera. Hitako mivalapatra tesakaiky ny tamboho tetsy ianao zao maraina zao dia netiko ny tsabondra tao trano. Makahina tsara aloha ianao fa aza miarina ka. Dokotera biby olona. Biby olona ianao, tsy mataotody. Biby olona. Biby fa tsy olona. Olona biby. Aza manatona ianao e. Melahy ery alavitra ery ianao. Komisera, vino ty lazainao e. Zay voatratrako lahy. Nanino io tanany lahy mifatotra lamby io? Tsaroko fa io tanany lahy io le mivelesiko miboaron alina. Dokotera biby olona. Zay lahy voatratra fa aza mandatsony. Ialahy ny namono an'ny rasoa. Ialahy koa ny namono an'le lehilahy tamin'ny rango tava sy rango-poy. Diako an'lahy ihany reo ambaravaran'ny lahy reo saingy nataon'ny lahy andrebirebena mba hanodikidinana ny fanadiadiana fotsiny. Tsy vaniny lahy. Mitandrema. Oka tsy anatona. Asa mihetsika lahy fa raha ado ny ilainy lahy. Za matanjaka anao lahy. Komisera tsy vaniny lahy. Ialahy miditra tsokosoko ato tanànako amin'ny andro alina. Mitady angalatra ny tahiriko. Ary mbola mively amin'ny tangala. Amiko pay. Dia landray manameloka ho biby olona, Zaho ty tsy maintsy miaro ny aiko sy ny fananako na lazainy lafa biby aza. Mangana daholo ny tenako. Ny tanako mila tsara izavatra. Zano ny tsabo an'lahy. Ahela ny komisera mpamadika amin'ny marina sy mamono olona ary dia manendrikendrika ny hafa mba hisolo vaika any akalana. Na kely vatana ny hoe lahy zany ty tsy matahotra ny lahy. Elahy be vatana fa za matsilo saina. Tsy ny firongaronga amin'ny voalavolo ty ny inona fa ny mahakely anitra ny totozy tian'ino lahy isambotra totozy lahy fa biby olona e. Tsy ady amin'ny lahy. Andeha fa tandremo lahy miala eto tanàna. Isy polisy haka ny lahy eo ka raha mandositra lahy dia ho hitan'ny lahy zany aza biby olona. Lasy lahy rangahy, lasy lahy. Andrasako olo ty izay alefa ny lahy fa za tsy andositra. Ary ifanazavitsika amin'izay eo anantsika sy lahy. Azo ny lahy zay. Mamizana be. Zany efa nilazaiko anao teo zany nataoko komisera. Tsy nandray olona ianao ary melohan'ny atory dia namelona reo fandrika mampandrera misy miditra ny tokotany. Zany voalazanao zany mihitsy no izy. Ary novaiko fa mampitahotra sy mitabataba ny famantarana raha toy ny varavarana no misy mamono. Mbola tsy nahazo fanafody ve ianao hitsabonao an'le soritra retina zay lazainao fa mahazo anao rehefa manondroka meno masoandro? Tsy mbola mivalina fitsiriana ny rako avy an-Tananarivo fa mbola miandry kanefa na zany aza tsy mipetra-potsiny manao fikaroana andreo zava-mani mety manasitra anahy ary manao tambavo isotroko. Tsapako fa misy fiovana metsara amin'ny fahasalamako. Kanefa io aretina mahazo anao io dia lazainao fa mahavery tadidy anao rehefa manondroka mihetsika. Mampangididy anao. Faritra iza mangididy anao sa ny tenanao manontolo? Misy an'izay ka. Misy an'izay kanefa alina dia tsaroko tsara fa namonjy fandriana ary tsy nifonitsangana mihitsy. Raha tsy nisy ny fidiranao tsokosoko ny tanànako sy ny tranoko iny. Dokotera, vao eo ianao no nilaza fa aretina mahavery tadidy anao no mahazo anao. Namelona ny fandrika mba haneno ianao sa tsy? Eny, fa tsy midika izany fa adalana domelona.
ko nahoana ny tsy naneno sy nanaitra anao zany na dia natoritoinina azy ianao ary niditra ny tanàna ny alina nahoana ihany koa ny tsy naneno zany. Tsy mahazava amiko ny zavatra lazainao dokotera fa mifamaofao be inona ny marina? Ianao ihany ve sa olona hafa avy any ivelany niditra ka nanakorotana ny atitranonao maly? Komisera, everinao fa olona dala ve ka za ihany zany no manofo mitsangana amin'ny alina ary dia manakorotana ny atako? Alina ny rehatra ny jiro famantarana teo andofandrinako tamin'ny diranao ny tokotaniko ary vetivety teo dia efa namony varavarana ianao ka nidradradratra mifanairana. Zao no izy dokotera, tsy namony varavaranao zany alina ary tsy niditra ny varavaranao. Zao ihany koa no izy, zavatra mety mitranga amin'ny olona ny manofo mitsangana dokotera. Misy zavatra mahagaga amin'ny alina raha vao misy mandeha ny atokotany ka takatry ny onjakazavan'ireo fandrika nataoko ireo dia tsy maintsy maneno manaitra ny fandrika ary misy jilokely mirehatra miaraka amin'izay. Ka na dia matoritoinina za manaitra ireo fa aleo azava aminao ny maraina kosa dia mato azy ny herinaratra mampandeha azy satria efa narindrako amin'izany. Ny tsy nampaneno azy raha niditra ny tanàna sy nanatona ny varavarana ianao tsy fantatro izay fahaizanao manokana any aloha. Tafiditra mora ny tokotany ianao satria tsy naneno ny fanairana, saingy ny jiro kely tao an'efitrano kosa ny rehatra ka nanaitra. Fa rehefa namono varavarako ianao dia reny ny zavatra nitranga iraha mahalala. Voavelon'ny kibay teny amiko ianao alina. Zany makarary lohanao mifono bandy sy nasiko sparadra io azonao. Mahagaga zato fanazavanao dokotera. So dia zava-maniry mahadomelona kosa nataonao tambavy. Andeha ary atao hoe tsy manofo mitsangana ianao. Tsy naneno nanaitra anao anefa mifandrika amin'ny velarinao. Nisy nanakorotana ny entanao maly. Tsy fantatra io na efa ny alina na ny maraina. Ny dikan'izany dia zao, na olona efa tao an-tranonao nanakorotana ny atota taratasinao na tsy nahombo ny fandrika nataonao, na misy olon-kafa mihitsy izay sarotra inona ny fisiny no mampisavorovoro. Mandeha ara-dalàna ny fandrika nataoko ary ianao niditra maraina tao amiko maly. Ianao zany nanakorotana ny atota taratasiko. Niverina indray ianao ny alina satria misy zavatra tadiavinao nameloana amiko kasika ny nahafatesan'ny neny Rasoa. Lazainao ihany koa fa nisy lehilahy maty. Tsy ekeko ny anaovanao fanaparam-pahefana ka miditra tsokosoko ny tanànako satria tsy mananjoanao an'izany ianao. Nisy valopy anisan'ny atota taratasinao tonga hatrany ambaravaranao ka nataoko teo ambony latabatra ao maly maraina. Tadidinao? Hitanao ve? Farany nisy lehilahy maty indray omaly alina tamin'ny fomba feno abibiana toy ny fahafatesan'ny neny Rasoa. Tsy fantatro ny momba an'izany komisera. Natory araka ny lazaiko anao teo ary tsy tena raha tsy ianao efa avy nanakorotana ny entana tao an-tranoko omaly maraina. Ny omaly alina indray tsy misy idirako izany vonon'olona vaovao izany. Ary alina kosa dia ianao niditra ny tranoko ka nivelesiko ny kobainy misy. Nandrosotra ihany ianao saingy tratrako maraina fa tsy tafanika ny tambotsony. Ary dia lazaiko anao ankehitriny komisera Ezekiela fa nanenenako no nitsabo ny ratranao. Ary raha ny sitrapo koa dia ndahako ireo sparadrasy bandy mifeno lohanao ireo. Azonao zany. Zay le mahabiby anao zay. Fetsy ianao dokotera ary mahay manodikodi-dresaka. Fantatrao ve ity zavatra ity? Tsy mety fony ianao fa mivandravandra indray Poketrako iny. Ahoana no mahany aminao poketrako? Mazava amiko zao fa ianao mihitsy no nanakorotana ny tranoko omaly maraina ka nakaniny any amelohana. Teo anilan'le fatin-dehilahy hita tsy lavitra amin'ny vila Badozy ity ry dokotera Fana. Ary misy taratasy manaprofo atao anatiny fa anao tokoa ity poketra ity. Efa miaiky anao fa anao ity dia tanako ianao namono Andramatoa Rasoa sy le lehilahy vao maty omaly alina. Tsy manaiky ny fanamelohanao a komisera. Ary dia ho laviko hatramin'ny farany izany. Averiko indray mandeha aminao ny zavatra nataonao ry dokotera Fana. Ny alarobia atoandro dia mifamaly ianao sy Ramatoa Rasoa. Novonoinao izy ny alarobia alina. Ny alakamisy maraina nametraka fitoriana fiandry ianao fa hoe misy miditra ny tanànanao amin'ny alina. Io alakamisy alina io ihany anefa dia nisy lehilahy nanatitra valopy tao aminao. Nifamaly nareo ary nivonoinao io lehilahy io. Tsy marina izany komisera. Nakorotanao ny atota taratasy tao an-tranonao toy ny hoe nisy mpangalatra niditra.
ninana fanafody mampatory ianao taorian'izay a ny zoma maraina noho ny tonga dia mbola teo am-pandrina ianao mody tsy mahalala ny zavatra nitrangany aliny alakamisy laviko tanteraka izany lazainao izany komisera toiziko ny zoma ifony sabotsy vo alina zany niditra tao atokotaninao a nanara-maso izay zavatra ataonao rehefa alina ny andro teo ny nahitako fa mivadika biby olona ianao rehefa devolana nivoaka ny traninao ianao ary ny fanena tamiko ka nandositra ny anika ny tamboho mivelesiko ny boiron ianao saingy tsy nampoziko kosa ny veloko baina melezanao ny lohako tsy nahatsiaro tena raha tsy nitsabonao ka marina sa tsy marina tsy marina tsy anaiky ny fanaparam-pahefana ataonao amiko a ary tsy hijanony eto ty tantara ty fa mampitandrona anao a ompony foko aminao ny tena zava-misy viva radio nanolotra ho anao teo tantara mitoy no soratany radio rigadolona nandrenesanao ny feony ralala Louise Ravelso aina ranay fijaona Lila ary fety raobelina mpandray feo sy mpikirakira ara teknika aksara loharivony mpanatotosa maningotra